ny fanahy masina na mety manaitra azy izy dia manomana ny fanahy sy ny fon'ny olona. Eto Frantsa izahay teto Lyon amin'ny 270 fito taona taorian'ny konsily Vatikana faharoa no nisokatra tamin'ny karismatika ny Eglizy. Ka io traikefan'ny Pentecote vaovao io izay nanomboka tany États-Unis tamin'ny fiandohan'ny 1920 dia nitatra toy ny doro taneta marerana an'izao tontolo izao fa indrindra ireo tao Frantsa. Mamafy vokatra ny fibebahana maro any amin'ny tany andalovany ary eniky ny fitiavan'Andriamanitra ray ka maro ireo maneho ny fanomezam-pahasoavana ny fanahy masina. Tao anatin'izany ary no indro tanora seminarista jésuita roa lahy tao Lyon dia Laurent Fabre sy Bertrand Lepezan no niaina ny traikefan'ny bateny ao amin'ny fanahy masina. Nampiana Amerikanina telo lahy dia i Mike Caudré, tanora jésuita mpianatra ambony tao Lyon, ary tanora episkopaliana roa lahy avy amin'ny fanavozana karismatika dia i Mark Hoffman atao hoe Moses sy i frera Elias antsoina hoe Bever tamin'izany fotoana. I Moses taranaka jiosy no nivavaka manokana ho an'i Laurent Fabre. Ankehitriny ny frera Elias dia monina ao amin'ny tany masina. Nolazaiko fotsiny ireo seminarista jésuita roa lahy hoe azoko zaraina aminareo ny traikefako manokana dia afaka mizarany azy koa i Mark ny amin'ny hoe ahoana ny nanaovan'i Jesosy anay batemy ao amin'ny fanahy masina. Dia nijery vavolombelona izahay ka hoy aho hoe mifototra tanteraka amin'ny soratra masina izany. Olona telo izahay no nivavaka ho an'izy roa lahy ary nametra tanana tamin'izy ireo ary avy eo dia nangataka tsotra tamin'ny anaran'i Jesosy izahay ny mba hidiana ny fanahy masina amin'ireo lahy ireo dia nidina izy. Samba ny angamba ny fanahy masina ny hoe tonga olombelona. Efa fantatro izany mazava ho azy tamin'ny teolojiako, ny katesiziko sy ny rehetrarehetra, ny hoe olona telo ny trinité, fa teo dia niainako tao anatin'ny foko, tao anatin'ny nofoko, tao anatin'ny fihetseham-poko. Teo no heveriko ny ainako ny fotoana manandanja indrindra teo amin'ny fiainako, ny manandanja indrindra. Inoko fa nahatsapany tenako tena mpanota aho. Tamin'izay dia nihevitra ny tenako olona fahadiran'ovana aho. Tsy nahita fahotana manokana fa tsapako nahantra aho, nefa tian'Andriamanitra. Nanomboka tamin'ny fotoana io raha teo, ny bateny amin'ny fanahy masina, ny fiavaozana karismatika dia tsy nametraka olana ho ahy intsony. Satria raha tianareo dia teo ny voankasiko ny vontoantony. Ny vontoantony dia ny hoe mpanota aho eo anatrehan'Andriamanitra, nefa tia izy. Nilona tao anatin'ny famindram-pon'Andriamanitra aho. Tafody tao a Lyon, voton'io traikefa io no sady nanohy ny fianarana ambony tao amin'ny seminaire dia nanangana vondrombavaka karismatika izy ireo. Fibebahana, fanasitranana, famantarana sy fahagagana, tsy nitsahatra ny tombo ilay vondrombavaka. Kanefa ampy ve ny miona indray mandeha isan-kerinandro fotsiny? Mitantara i Vincent de Marcillac, seminarista niaraka tamin'ny Laurent Fabre tamin'izany fotoana izany. Indray andro niditra tao amin'ny efitrano Laurent aho, nanoratra ny taratasy fanao alohan'ny fanamasinana ho pretra izy tamin'izay. Taratasy ilazana izay fandrinao amin'ny lehibenao. Hoy izy, tsy hitako izay azoko lazaina, tsy misy antony akory ilazako izay nofinofiko. Hoy aho taminy, Laurent, iainana ny fanekena isika izao, ka raha tsy mba lazantsika izay mba tiantsika atao, inona moa no hamafisiny amin'ny fanirahanantsika? Ataony anjoanjo fotsiny izany ho antsika. Noho izany zava-dehibe tokoa alohan'ny fanekena ny filazana izay mba tiana iainana. Hoy izy, tsy misy antony ilazako azy ny faniriako, nofinofiko ny iaina miaraka amin'ny laika nefa tsy misy amela ianao izany.
anao ana tokoa moa ny ainan'ny mpirehetra tanora vo anao mafisina miaraka amin'ny olona samihafa aleo misy tsy mangataka ao hoy ao taminy angata ao ihany dia ho hitantsika roa volana tateo aoriana tonga namangy ahy sady nilaza hoe tena nekena ny fangatahako nahazo lalana aho vonona nanomboka zavatra ny ekipa araka izany tamin'ny volana oktobra 7 dia nisy olona 7 lehilahy 4 sy vehivavy 3 teo amin'ny 4 taona ka hatramin'ny 5 taona nisafidy ny aina atao anatin'ny fikambanana amin'ny fampizara ny zava-drehetra toy ny fotoanan'ny asan'ny apôstôly io no niatomboan'ny fikambanan'ny chemin neuf teo amin'ny 7 montée du chemin neuf tao Lyon eo amin'ny vohitra Fourvière tany efa voasa ny fahasoavan'ny rahan'ireo martyrs toa ny Masimbavy Blandine toa ny Masinda Potin toa ny Masinda Irénée sy ny maro samihafa tanatina toerana manokana miavaka tokoa tany lonaky ny mahakristianina nanomboka ny ankona ampianana kelinay chemin neuf tany toerana io anoloan'ity katedraly ity eto amin'ny montée du chemin neuf mamela ianareo mba hilaza fahatsiarovana telo afaka kely tokoa ny voalohany dia tamin'ny andro nanamasinanahy voasambany io niaraka tamin'ireo namana niaraka tamin'ireo rahalahy sy ho anabavy eo amin'ny fikambanan'ny chemin neuf niaraka tamin'ny fianakaviako no tonga teto izahay nidina treny amin'ny tranony jésuite avy eny amboniny teo amin'ny vohitra izahay ary voalohany no nitsidianay teto dia nisy havana mahafinaritra be teto Lyon mariky ny fanekem-pihavanana Jacqueline Coutelier no iray amin'ireo olona nitsidika ity trano ity niaraka tamin'ny Laurent Fabre poniny Lyon izy nandre ihany koa ny antson'Andriamanitra ary anisan'ireo olona 7 nanorina fikambanana ankehitriny manoka tena ho masera izy ary mpiandraikitra ny fikambanana any amin'ny tany masina rehefa namangy teto dia hoy eo mitendrery hoe ohatra ny lehibe izany amiko ny efitra iombonana niraisanay dia ny traikefa ny bateny miao amin'ny fanahy masina amina vondrombavaka samihafa eto Frantsa ary koa ilay faniriana niraisana dia ny hahita ny sitrapon'Andriamanitra sy anao izay angatahany samy nanana antonasa moa izahay noho izany dia natambatra ny tahirinay satria lasa fanarenana ny trano ary isan'izany ihany koa ny fepetra ny tsy hamariparitana amboalohany izany hoe raha mangataka aminay Andriamanitra hoe ajanony ao anatin'ny taona iray dia ajanona fa raha mangataka aminay izy hoe tohizo dia vonona izahay ny anohy noho izany tsy tokony oferana mialoha amin'izay tia mifanahy masina atao amin'ny samy izahay sy miaraka aminy ny ezahana mba iaina ny antsony ny tsirairay anisan'ny zavatra nampiray anay izay fikatsahana ny antsony tena izay manampy an'izany ny fitoriana ny vaovao mahafaly ny famalianan'ny filan'ny mpiarabelona eo anivon'ny fiangonana ary voatandro ny fahalalahan'ny tanana indrindra ny mizara miaraka amin'ireo tena mahantra fantatrareo koa fa amin'ny fiandohan'ny fandrenana rehetra tamin'ny fomba mahagaga dia nisy hatrany ny fahasoavana manokana izay tsy hitsatsony taty aoriana niaraka tamin'ireny ny fitsapana ny avaka ny taona voalohany nanorenana teto dia fitsapana sarotra ao anay tsirairay tamin'izay no nahafaty ny tanora indrindra taminay dia i Brigitte maty ny mamiadana teo amin'ny toerana angalana sary ity indrindra ary fantatro fa i Brigitte dia nanome ny ainy ho an'ny fiombonan'ny kristianina nanatena be azy tokoa aho saingy raha ara-batana dia tsy afaka izy ary hitako fa ny fihefintsika tsy fihevitr'Andriamanitra mihitsy ka tsy maintsy mamakivaky iny sedra iny niaraka taminy izahay nanampy anay tokoa izany satria nirinay ny hanao zavatra ho an'Andriamanitra vonona ny andeha izahay amin'izay anirahany ary anatanteraka izay angatahany
nampieritreritra anay ny nahita fa izy izay tena nariska indrindra no tsy afaka nanatanteraka ny asambatana ka hoy izahay hoe zava-dehibe ny miara-mivavaka sy mifanoatoana ary niaraka taminy dia niara-nanorona ny firalahiana. Ny voalohany volana fevrie 577 no maty Brigite. Azo lazaina fa hatramin'ny voalohany ny Lacroix napetraka teo amin'ny 770 izay nataon'ny frera Didier tamina rairaindriana roa. Io no antsonay nampianatra anay izany ho an'i Kristy hiaraka aminy hitondra hiaraka aminy ny Lacroix izay nangatahany hoentinay. Ary noko fa nanokatra lalana tamin'ny fomba nitsotra fotsiny Brigite tao anatin'ny fiderana tao anatin'ny fanekena. Asa voalohany nataonay ny nanomana toerana fivavahana, nasiana efitra fivavahana kely tao ambany ary efitrano fivavahana lehibe tao ambony. Tena nahatonga anay ho tafaraka ny vondrom-bavaka ka avy amin'izany tonga toerana fiantsoana haingana be mihitsy izy io, miala amin'ny mahazatra ilay izy. Nisy ny nangala-pijery anay toa midera ry zareo, midera ry zareo fa hoe aharitra ve? Ka nanatona ny kardinaly Renard izahay nanazava tamin'izay iainanay. Tsy kelikely dia hoy ny olona raha avy amin'Andriamanitra io dia aharitra, raha tsy izany dia ho rava ho azy. Ny tena nanampy anay dia ireo olona niara-nirotsaka taminay tao amin'ny mpinoana, amin'ny firalahiana, amin'ny fifandraisana marina, tamin'ny fiankinana amin'ny fitondran'Andriamanitra koa. Satria hatramin'ny andohany ny fikambanana dia nanana izay antso ifampizara izay. Mifampizara izay ananana sy mifampizara ny maha izy ianao. Azonareo jerena taorinako io tilikambo avo be io antsoina hoe Tour de la part Dieu, tilikambo anjaran'Andriamanitra. Tena mahatalanjona fa tamin'ny fotoana nanaovanay ny mety ho anjaran'Andriamanitra, tamin'ny fifampizarana ny fanananay, tamin'ny fotoana ny ananay azo sampahitanana angamba ny Eucharistie, tamin'ny fiantombohan'ny fiainam-pikambanana io, nametrana ny fanananay eo ambonana nananganana miandalana io trano be io, izay banky mariky ny fangoronan-karena. Noho izany inoko fa zava-dehibe araka ny lazain'ny pastera Roger Schulz hoe ny fikambanana vaovaontsika na dia kely azy izy ireny nefa natao hitombo ary ny antsika dia efa niroborobo be nanomboka teo. Ny fikambanana vaovaontsika nie dia ho toerana hianarana miaina ny fifampizarana, ho fanoharany fifampizarana satria tena mila an'izany tokoa ny tanitsika. Ary mila hanampiko zavatra iray arakaraka ny zarantsika no tena lalantsika ny zava-misy, ny marina, ny fahombiazan'ny fanampian'Andriamanitra. Nanomboka teto izahay, teto amin'ny Monte du Chemin Neuf fa 670, dia avy eo ny fa 350, ny fa 550, ny fa 750, nanaraka ny fa 150. Ary ireo trano rehetra ireo anay dia toy ny favolombelony ny zava-nisy ny fanampian'Andriamanitra. Raha mafy mizara ny fanananao ianao, dia ho azonao izay rehetra ilainao hitoriana ny vaovao mahafaly. Fa raha ohatra kosa fininao anao samirery raha angoninao, dia mety hiaina zavatra farany izay sarotra ianao. Sahala aminazy io tilikambo Tour de la part Dieu io, satria tsy mba natao tsara ny anjaran'Andriamanitra. Mamela ahy ianareo mbola hitantara fotoana iray fahatelo tena mahafinaritra tokoa. Dia ny fotoana nanaovanay voady farany tao amin'ny katedraly Masindajoany. Ary niara-nanao voady farany tao ireo nanokantena voahosotra sy ireo olona manambady.
ary teo dia zavatra iray manandanja tokoa ho an'ny fikambananay izany ho an'ny ho avin'ny fiangonana. Zava-dehibe ny manisy lanjany fa ireo izay voatsodrano tamin'ny voadin'ny fanambadiana ny mpivady toy ireo nanoka tena voaositra dia samy voanso daholo isika amin'ny fanamperana, antsoina avokoa ho tonga masina na manambady na mpitovo. Tamin'ny paka 1970 no nankalaizana izany fanoloran-tena mandrakizay izany notronin'ny pastora fiangonana protestanta tao Frantsa Jean-Marc Violet ary notarian'ny cardinal Albert de Courtrai archevêque ny Lyon. Izy no mpiandraikitra mivantana tamin'ny fikambanana hatramin'ny septambra 1770 ary nampijoro ny fikambanana ho association publique de fidèles ny 20 avril 1770. Valo taona taty aoriana ny 4 jona 1770 fetin'ny masindahy Jean Baptiste dia najoro ara-piangonana any Institut du Chemin Neuf, toerana ambaratonga religieux ho an'ny pretra sy ireo manoka tena voaositra ho an'ny fikambanana. Ho anareo nitsaingako velona i Kristy dia zavatra iray vaovao. Dia nanjary hoe nisy arabe ny lalam-baovao, io karazana fahitana indray ny zava-baovao io dia niseho ka tsy nakanareo sarotra akory ry havako malalako. Dia nanapa-kevitra nareo ny antsoina anareo hoe fikambanana lalam-baovao, fikambanan'ny Chemin Neuf. Noho izany tsy nitady zavatra miala amin'ny mahazatra teny rehetra teny. Mamelay anareo fa tazana ao ny famantarana tsotra iray, famantarana iray tsy misehoseho ny fisian'Andriamanitra. Raha tsoroko dia karazana mpimaso ny fanamasina. Izany no mahatonga ny hafanintsika izao, ary ny fanamby dia mifanaraka isika andray zava-baovao io ka andehatra amin'ny farany tsirairay amin'ny maha izy azy araka ny finoany eo amin'izay misy azy mazava ho azy. Ary ato amin'ity fikambanan'ny Chemin Neuf ekeny fiangonantsika ity dia miezaka ny tsirairay, miezaka ny fikambanana andehatra amin'ny farany amin'ny faharetana amin'ny zava-baovao ity indray ity, ny amin'ny fomba fiaina sy ny amin'ny endrim-piainana efa nekenay. Nahoana moa io fanolorany tena io? Dia metraka aminareo fotsiny fanoharana iray efa fantatro tsara aho, dia ny fanoharana momba ilay vatosoa sarobidy. Fantatrareo nisy olona mpanangona ireny vatosoa ireny, ilay tsy fahita firy sy faran'izay tsara indrindra. Ka indray andro avy nahita vatosoa sarobidy lavitra noho izay hafa rehetra izy. Dia hoy ny fanoharana, lasa izy, enikafaliana, nivarotra izay nanany rehetra mba hividianana ity vatosoa sarobidy ity. Noho izany ampahantsorana, mino aho fa avy nahita ilay vatosoa sarobidy izahay. I Jesosy no vatosoa sarobidy, ny fiangonana no vatosoa sarobidy, ny fiainam-pikambanana no vatosoa sarobidy, ny fahafankatiavan'ny mpirahalahy, ny fahafahantsika mifanolo-tena, ny fanampy ho fitoriana ny vaovao mahafaly. Teo ampiravana tamin'io fankalazana io, teo atokotanin'ny katedraly Masindahy no nizarana ny mpandalo ity firaketan-tsoratry ny fikambanana indro misy sombony vitsivitsy. Satria ny fisaratsarahany kristianina no sakana lehibe indrindra amin'ny fitoriana ny vaovao mahafaly. Satria mino izahay fa ho tanteraka ilay vavaka Jesosy Kristy ho an'ny fiombonana hoe ho iray izy rehetra mba inoan'izao tontolo izao. Miaraka ary ny orthodoxe, protestanta, katolika, evangelika tsy miandriandry indraminay ny lalana manetry tena ny fiainana andavanandro ny fifampizarana. Nanomboka teto io lalana manetry tena ny fiainana andavanandro ifampizarana io, na tamin'ny vavaka maraina, na tamin'ny fanaovana ny raharahan-trano, dia natomboka moramora tampanetretena. Ny lalana manetry tena ny fiainana andavanandro ifampizarana io. Satria ny anohanan'ireo matiny mosara dia tsy misy fanafodiny afa-tsy ny fifampizarantsika, satria tsy vitan'ny manofy fiarahamonina anjakan'ny rariny sy ny fihavanana fotsiny, fa ten'izao anio ihany dia te hizara ny fananantsika isika.
ary ny fiovampenitra kely atao amin'ny fiangonana katolika dia mihevitra izahay fa tsy mahagaga ho an'ny nokatena voaositra ny mizara ny fananany fa heverina koa fa ny fianakaviana na dia ny fianakaviana maranaka aza dia afaka miaina io antso amin'ny fifampizarana ny fananana io ary izany dia famantarana faminaniana amin'izao ankehitriny izao ary mino izahay sy nandramanay hatramin'izay 7 taona izay fa ny mpivady ny mpianakavy rehetra dia afaka miaina feno tsara ny fiainam-pikambanana. Araka izany nanomboka ny 770 io antso makany Kristy amin'ny firaisam-pinoana iaina fiombona piralaina io dia nanako tonga vatana ary ny eleran'ny Frantsa sy naneran'izao tontolo izao. Ankehitriny ny taona 312 ny fikambanana Chemin Neuf dia hita amin'ny firenena 20 kontinana 5 mampivondrona mpikambana 710 mpivady mpitokantena voaositra lehilahy sy vehivavy avy amin'ny finoana kristiana samihafa. Mafana fo amin'ny firaisam-pinoana mivavaka sy miasa amin'ny herin'ny rehetra izy ireo anatin'ny hetsiky ny fanahy masina mba hitory ilay arena tsy tambo isaina any Kristy ho an'ny olon-drehetra. Tamin'ny lalana iraka marolahy tanora manarivony mpivady sy fianakaviana no nahita fiainan'izy ireo niova an'ny Kristy. Ny teny amin'ity volana ity dia ilay vavaky Jesoa no lazainy andrainy talohan'ny nahafatesana. Ray eo hoy ray ihany anie izy ireo mba hinoan'izao tontolo izao fa ianao no naniraka ahy. Isan'andro ny mpikambana rehetra ao amin'ny fikambanan'ny Chemin Neuf dia mivavaka ho an'ny tantsika ny firaisam-pinoana amin'ny samy kristianina. Amin'ity volana ity dia manolotra ho anareo izahay ny arahanareo amin'ity vavaka ity natambatry ny mpikambanan'ny fikambanana hainga amin'ny vavaky pretra Paul Couturier mpaminan'ny firaisam-pinoana. Jesoa Tompo vavaka ao ny hoe mba ho iray anie izy rehetra koa mitalao aminao izahay ho an'ny fiombona amin'ny kristianina araka izay irinao sy amin'ny fomba ankasitrahinao. Ny fanahinao anie hanampy anay ahatsapa ny hirifirin'ny fisaratsarahana sy ahita ny fahotanay ary hanananay fanantenana mihoatra ny fanantenana rehetra. Amen. Come, Holy Spirit, I thirst for you. I need your presence. Come and bless the nations. Bless the Chemin Neuf community. Hallelujah.